Manana anjara andraikitra eo amin'ny tanàna izay niaviany ny zanak'ampielezana. Izany indrindra no anisany nanatrehana ny jeneraly Ravalomanana Richard, sekreteram-panjakana mihodidina ny zandarimaria, ny lanonana fametrahana ny samboadin'ny ben'ny tanàna vaovao ao amin'ny kommuna Ambohimangarova androany ho azy. Dia tsy hisy ny fampandrosoana rehefa tsy ny zanaky ny tany niaviana no mitondra ny anjara birikany. Fanampahazavana avy hatrany. Ho anahy moa zany zanaka Ambohimangarova dia miezaka arak'izay azo atao manampy ny ety amin'ny tanàna. Izy zany resy lahatra hoe tsisy fampandrosoana mihitsy Madagasikara raha tsy ny zanaky ny fia tany miaviana zany a zay nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana miezaka manao fampandrosoana ny amin'ny tany miaviana. Dia zay a no ezahako a manome tanana hatramin'izay ka hatramin'izao manome tanana ny eto amin'ity Ambohimangarova ity. Fon'izay conseil technique an'ny premier ministre ny teny Antananarivo a dia betsaka ny fampandrosoana nentina teto amin'ny tanàna ity a resaka jiro, resaka sekoly a, resaka lalana. Tamin'izany fotoana izany a tamin'ny fitondrana tetezamita dia commandin'ny gendarmeriam-pirenena dia nitondra ny fampandrosoana ity a ny brigade de gendarmerie nentina tamin'ny tanàna ity. Izao dia efa manomboka koa izany a ny fampandrosoana hoentina eto amin'ny tanàna ity a maro ny efa natao fa amin'ny fiangonana no tena mbola nanomboana anazy izao a dia ezahana koa izany arak'izay atao a hitondra fampandrosoana mifanampy aminazy a fampandrosoana entina amin'ny tanàna ity dia ivavahana amin'Andriamanitra avy hitabe ianao mesy lomera.